Fotodrafitrasa maro no notokanana omaly tao amin'ny boriborintany fahadimy, vokatry ny fiaraha-miasa nisy teo amin'ny IMV izay namatsy vola, ny ONG East izay nanatanteraka ny asa ary ny kaominina Antananarivo Renivohitra. Fotodrafitrasa maro toy ny paompin-drano, ny trano fivoahana iombonana, ny bassin sy ny toerana fidiovana no nitokanana teto amin'ny boriborintany fahadimy omaly, tafiditra indrindra ao anatin'ny fampiharana ny fandaharanasa Masay Six iarahan'ny IMV, ny kaominina Antananarivo Renivohitra sy ny ONG East. Nandritry ny dimy taona dia nahatratra 5 tapitrisa euro ny famatsiam-bola noentin'ny IMV na ny Institut des Métiers de la Ville ho fanamorana ny fahazahoan'ireo mponina rano fisotro madio sy toerana fidiovana ary trano fivoahana. Ny solontenan'ny ONG East dia nampatsiahy fa efa nanomboka ny taona 2006 izy ireo no niasa teto an-toerana eny anivon'ny boriborintany fahatelo sy fahadimy, ka ny région Île-de-France sy ny agence Hauts-de-Seine Normandie no mamatsy vola azy ireo. Ny filohan'ny fokontany teto Ambatomainty moa no anisan'ireo nangataka ny fisian'ny fotodrafitrasa toy izao. Nanomboka tamin'ny 2009 zany no nefa niarahana ny asa tamin'ny IMV sy ny ONG East. Ny fotodrafitrasa natao tamin'izany dia reny lalakely dia ny aménagement ny bloc ino moa le bac à ordure eo ampitan'ny Jovena io. Dia 2013 2014 zao misy ihany koa ny LC sy fantatsika ma ny LC anankiray efa vita fa efa notokanana ihany koa izy io. Dia misy LC anankiroa latrine communautaire moa zany amin'ny fianakaviana sahirana ireny, anankiroa efa en cours de finition koa izy io. Dia ny farany moa ty 2014 ty ny Raha ny eto Ambatomainty no resahana dia mahatratra 1305 01 ny isan'ireo mponina, ka maro amin'izy ireo no avy amin'ny fianakaviana sahirana. Zava-dehibe ho azy ireo arak'izany ny fahazahoana fotodrafitrasa toy izao. Ity ampamaranana izao fotoanantsika izao dia tsara ny mampahafantatra antsika rehetra ny tokantrano fa rahampitso amin'ny 5 ora hariva no fanokafana amin'ny fomba ofisialy ilay fifaninanana cuisine bio. Manomboka rahampitso ihany koa arak'izany no ahitanao isan'andro ity fandaharana ity eto amin'ny fahitalavitra MATV. Izay no masaka, tompoko lahy sy tompoko vavy. Isaorana feno ianao tany an-tokantrano naharitra ny haino sy nijery ny fampahalalam-baovao antsika. Tena kosa dia mamehy fotoananao amin'ny alatsinainy indray. Veloma, tompoko.